Ilay penin'i Dada. Tantara nosoratan'i Ony Lanto Arimamy Ravorombato. Aina, ndao ary e. Ato a ny biraon'i Dada. Mhm. Dia hatramin'izay nahafatesany izay an, dia izaho mihitsy no nandidy tsy hanokafana mihitsy aloha mhm. na ampiasana an'ity birao ity. Mhm. Na izaho koa ary ange androany vao mba hoe Hiditra ato indray e! Ato avokoa angamba ny rakitsoan'i Dada. Saingy avelao hitoetra ato aloha izany mandra-pahita ny tena marina ny amin'ny antony nahafatesany. Humm, afaka mijerijery sy mikitikitika ve aho aloha? Eny e! Avelako hikitika ianao na dia tsy mazava amiko aza ny momba anao rehetra. Fa matoky anao anefa aho an! Fa tsy hamadika velively ianao. Tena efa ela tokoa tato izany no tsy nisy niditra a! Jereo ko! Vovoka matevina no mameno ny latabatra, ny boky, ny seza. Ary fa inona hoa mahavariana anao eo ambony latabatra eo Andriamatoa Rija? Tena hitako hatramin'ny variana dia variana ange ianao izany e! Hum, aleo aloha ho rebirebeko kely ity tovovavy ity mba hahafahako mandinika miadana ny ato anatin'ity birao ity. Hono aho Ramatoa kely Hasina, azoko mba indramina ve ianao? Eny Andriamatoa Rija a, azonao indramina ka! Fa ahoana fa fa misy inona angaha? Adino any anaty fiara hoa le diary fandraisako naoty iny ka mba azonao alaina ho ahy ve azafady e? Ianao kosa izany e! Hay ve izany fotsiny e! Hay, eto aty ary ny lakilen'ny fiaranao angalako azy vetivety e! Hum, ty dia mba eto koa anie azafady le rano ao anaty fiara ao e! Misy antony ity bokotra ity fa tsy mipetrapetraka teto foana. Dia ity koa izany ny vera nisotroan'le ranom-panafody mahery tsy fantatra anarana a! Hoentina ireo fa misy ilana azy. Soa ihany fa malalaka ny paosin'i sery Rija asiana an'ireto. Tsy tiako ho fantatr'i Ramatoa kely Hasina mihitsy mantsy aloha ankehitriny ny asako. Ampiako izy fa hitady ny marina fa nampahonena ahy loatra ny nahita azy voton'alahelo sy votom-pahoriana. Tsy niala nenina tamin'ny fitsaboana an-drainy akory. Sady anomanako ny fanadinako ihany koa no anaovako an'izao. Izay sahady izy fa tonga. Sorena izao iny tsy nahita izay notadaviny akory. Andriamatoa Rija a! Tsy hitako mihitsy ange izany diary nolazainao izany e! Tena miala tsiny fa tapitra nokarokoroko daholo koa ary ny tao anaty fiaranao a! Ary tsy nisy akory! Tena lany aika aho ka! Fa le rano ty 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 le rano no hitako. Manao azafady aminao fa de kay le izy napetrako tsara tery amin'ny latabatra vao miditra tery ko. Tena tsy tsaroako mihitsy. Tena ela aho vao tonga saina hoe teo le izy no napetrako. Ndry. Ianao koa izany kay manadalana ahy fotsiny ko. Eo amin'io latabatra io izahay sy Dada no miresaka rehefa resaka maika no ataonay. Ary raha vao misy mandondona dia mitsirika kely aloha Dada mitazana dia miteny hoe mbola feno ny fotoanako ô! Tsy azo adalaina mihitsy mantsy Dada rehefa izaho no tonga aty amin'ny biraony a! Misaotra anao indrindra re nitondra ahy taty e! Tsy aleo isika mandeha amin'izay sao hariva vao tonga eny amin'ny fasana? Ah, fa nahita mangirana ihany ve aloha anefa ianao tonga tato e? Ah, tsy nisy n'inon'inona tao e, fa mamerina ny fisaorana anao hatrany aloha nitondra ahy taty. Ndrii! Fa iza koa ity tovolahy miaraka amin'ny hasina mivoaka avy ao amin'ny toeram-piasan-drainy ity ny andro asabotsy hariva? Ary toa kôdikôdy be ihany anie izy ireto izany e! Fa inona no nataony tao? Sa ve iny no hasolo ny toeran-drainy dia Hery izany mijanona amin'ny asany taloha ihany? Tato ho ato izay mantsy an, nilaza i Hery fa tsy arany ny asa, ka nanapa-kevitra izany ramatoa kely Hasina hitady olona hanampy azy. Dia nahoana ary no tsy amin'ny ora fiasana no mankaty fa amin'ny andro toy izao? Inona re no ataoko e? Hanaraka an'ireny sa hitady an'i Hery dia hilaza izao zavatra hitako izao? Reny fa mitsatoka. Hitako ny hevitra. Aleo alaiko sary. Ary sao dia sakaizan'ny vaovao ary io e! Dia ho sanatria ve? Nefa hisy hery eo mpikarakara ny mariaziny? He! Mahatsara zavatra ihany izany an! Mihetsika indry ry Tiana a! Izay fa azoko tsara ny endrik'izy roa teo. Tena tsy misy miafina. Fa inona no itediavanao ahy maika be ohatr'izany ry Tiana? Hum! Avia ianao ianao e! Avia, avia eto akaikiko eto. Dia jereo tsara ireto sary asehoko anao ireto e! Aiza hoe? Aiza ary io toerana io araka ny fahafantaranao azy? Ao ary aloha hoe hojereko tsara. Io e! Jereo tsara. Any am-piasana io ko aiza indray e? Fa inona koa no tianao ambara amin'io sary io ry Tiana? Tena misy tokoa fa aza maika ianao. Jereo ireto sary manaraka ireto e! Dia fantatrao hoe iza io tovovavy sy tovolahy io. Jereo tsara. Hita? Fa tsy i Hasina ve ity alainao sary ity? Ary iza ity tovolahy miaraka aminy ity? Izay mihitsy no tiako haseho anao. Maninona? Naninona ny tany am-piasana ny hasina anao amin'ny andro asabotsy hariva fa taiza ianao omaly hariva e? Tao an-trano aho ka. Tao aminy io. Ary nilaza amiko izy fa misy alehany vetivety. Raha vao avy niresaka tamin'ny antso an-tariby izy. Hein, za koa moa tsy nanadihady fa nalefako izy ko. Fa ahoana no nahitanao azy ireo? Ahoana ry Tiana? Fa ahoana? Nandeha naka mofomamy ho an'i Neny teny amin'ny Kolibera aho. Ary izay no sendra nahatazanako an-dry zareo. Izaho koa moa tsy fantany rahateo ka mora tamiko ny naka ny sarin'izy roa. Sady lazaiko anao a! Toa ny olona kôdikôdy izany izy roa niala tao amin'io toeram-piasana io. Huh! Inona re no mety nalehany tany e? Humm, ary sao kosa ary iny no olona nataony hanampy anao e? Satria ianao nitaraina lava taminy fa tsy arakao ny asa? Dia inona no antony tsy nampahafantarany ahy an'izany izany? Huh! Izay indray aloha no tsy fantatro a! Mety ho amin'ny alatsinainy izy vao hanambara izany aminao. Raha izaho ianao a! Hodiana tsy fantatra aloha ny zava-misy fa aleo izy no hanambara mialoha aminao. Mety hanimba zavatra mantsy ny fanontanianao azy Fa a! manimba zavatra ahoana koa? Tsy fantatrao anie izay kotrehany na inona na inona e! Aiza no hialalana koa na polisy miafina nentiny irery hijery ny ao amin'ny birao an-drainy? Polisy? Asa! Hitady izay marina ny antony tena nahafaty an-drainy? Olona nianatra anie i Hasina e! Eny e! Izany rehetra izany tsy fantatrao. Fa aiza moa ny fanalahidin'ny birao an'Ingahy Randria izao? Any amin'ny Hasina ko. Izy mihitsy ange ry Tiana no nandidy hoe tsy azo idiran'olona n'iza n'iza intsony ao amin'ny birao an-train'io raha tsy amin'ny alalany e. Hum, hitanao amin'izany arako. Tena misy zava-miafina ao ambadik'izany rehetra izany ry Hery a. Izany ve? Hum. Ary ao izay lazaiko anao izay e. Avelao izy a ny hiresaka aminao voalohany. Dia raha toa izy miresaka dia tsy misy afeniny aminao. Fa raha ny mifanohitra amin'izay kosa a, dia mihevery ianao tena. Ary aoka ho mailo fa manakaiky anao ny loza ry Hery a. Ary zavatra hafa no ambadik'izany. Aa. Brigadier! Manaja anao aho Inspecteur Rija. Brigadier Andry. Miomàna se fa misy asa tsy maintsy tontosaintsika anio hariva. Koa toa inona avy ny fitaovana ampiasaina amin'izany ry inspecteur? Dia aiza no aleha? Aza miasa saina amin'ny fitaovana entiny se aloha fa aoka izaho ihany no hanomana azy e. Mila an'se vonona fotsiny aho. Hay, dia inona ary no tokony hataoko alohan'ny handehanana e? Ary amin'ny firy ora no fiaingàna? Afaka adiny iray eo isika no mandeha. Ein, ka dia mandàna aloha se mitady sakafo ho entina fa eny an-dalana isika no misakafo. Hay, ko inona ary no azoazonao Inspecteur? Sa izay entiko any dia ankasitrahanao avokoa e? Aa, izay entin'i se mety avokoa fa aza ela fotsiny ihany se e. Dia mitondrà akanjo mafana. Aoka aloha za no hanomana ireto fitaovana ho entina dia asaina badain batain'ny brigadier Andry, asainy bataina any anaty fiara fotsiny avy eo. Inona avy moa izany no ilaina amin'ireto anoloako ireto? Paramine, torche, mila angady ve? Aoka hitondra ihany fa sao misy ilana azy. Inoako fa misy labozia sy afokasoka any amin'ny birao any a. Izay ihany angamba no fitaovana tena ilaina ka. Hay, efa tonga se. Ie. Ao eto ireto fitaovana ireto any anaty fiara dia malaky se sao misy mahita ka manahirana. Fa atao inona avokoa ireto fitaovana ireto inspecteur? Angady, baramina, jiro? Aza be fanontaniana ry se fa toa malaky ireo fitaovana ireo sao misy mahita. Eny an-dalana lazaina an'i se ny antonanton'i se ny antonanton'ireo raha ohatra hoe liana amin'ireo se. Humm hay e! Atao inona daholo ary ireto fitaovana ireto? Hafahafa amiko izao. Taloha raha hiasa izany basy no entina fa izao mifanohitra amin'izany dia ho sanatria ve. Vonona ve se ry brigadier? Vonona inspecteur fa afaka manainga isika. Ndao ary e! Ndao se no mitondra ny fiara mialoha. Ka aiza ary ny diantsika inspecteur? Tsy fantatro akory anie e! Hay tokoa moa! Ny lalana izay akaiky alefa any Ambohimangakely no tanjona farany indrindra. Ambohimangakely? Fa ny namaly ny isika ity e! Zao brigadier. Ahoana izay inspecteur? Se tokoa ve moa ho entiko dia tsy hahalala ny diantsika amin'ity fotoana ity e! Koa angony ny herin-tsaina ry se. Angony ny herin-tsaina rehetra fa tsy toy ny mahazatra no ataontsika anio fa hamaky fasana isika. Inona tsara hoe inspecteur? Hamaky fasana? Sao dia lasa adala ity ianao inspecteur? Hazavao amiko ny antony nanaovantsika an'izany fa nahoana aho no asainao hiletsa hena tsy fantatro anarana eto? Ary ao ianao mihitsy nitondra ny fiara fa malaina ahy. Ajanony ary ny fiara dia ao se hitondrako azy e! Ety sahady ve nareo dia efa mihoron-koditra ako. Ty aloha asio mafana kely ao anatinareo ao. Manana foana ianao inspecteur. Ny ahy ny ahiako hifanena amin-dry Ranenitoa aty. Asa angamba ze azo. Ianao angamba inspecteur efa leo menaka misangy fahafatesana. Fa maninona raha tsy manao an'izao isika inspecteur ô? Henoy aloha ny tantara fa aza manaintaina be eo ty se e. Ary esory ao an-tsain'i se ny hiverin-dalana fa tsy afaka mihemotra intsony tsika. Ka. Efa tetika maty paika ny ahy ny anio alina ary tsy maintsy vita ny anarany. Ka lazao manaiky ary inspecteur ny tantaranao fa ny andro anie mandroso alina ihany e! Ka ny alina mihitsy anie ry se no tena ilaina hahatanterahana ny asa fa tsy ny atoandro e! Te higagam-bahoaka eo angaha hoe mamaky fasana andro atoandro? Énoncé ary a! Izany hoe Averina hozahana izany ny razana? Voahozahana mihitsy raha ny marimarina kokoa ahafantarana izay fanafody mahery nomena azy fa tsy natao an'izany izy tamin'ny vao maty. Satria izao hono no hafatry ny maty hoe aza misahirana mitady izay nahafaty ahy fa tonga dia aliveno aho. Humm! Dia nanaraka am-bokony izany ny rehetra? Humm! Hatramin'ny fianakaviana fa tsy nanao n'inon'inona mihitsy a! Humm! Hafatry ny maty io ko! Sady ilay tovovavy koa tsy hitany izay natao fa tena tao anatin'ny alahelo tanteraka, hany ka tsy nanan-tsafidy intsony. Ieny fa dia nanana hafatra ary izy hoe e aza alevina fa tehirizo tsara ao anaty vata fitaratra mba ho hitanao matetika dia natao satria hafatry ny maty. Iza ry se no mahalala an'izany a? Oh, fa hono hoa inspecteur, inona no tena nanosika anao hanampy an'ity tovovavy ity? Nefa anie raha azoko tsara dia mbola tsy fantany akory ny asanao e! Sady izay indray ilay asa tsy ao anaty fandaharana asanao akory. Tantara lava ny amin'izany Brigadier, tantara lava. Ny fahitako azy tao anatin'ny adiny iray monja dia ampy nahalalako fa manana adin-tsaina izy, nalahelo, nitomany. Maloka ny endriny tamin'ny fotoana nahitako azy, maloka tamin'izay ary dia nohatoniko sy nanontaniako ary dia izao no niafarany. Hay! Ary sao dia manam-pitiavana manokana azy kosa ary ny lehibeko dia eo no mody mitady hevitra hisahiranany ao foana e! Raha izany moa ry se no antony iray itiavany ahy, inona moa no misakana? Ny olana fotsiny efa manana fofombady izy ary efa eo am-pikarakarana ny raharahany izy ireo ankehitriny. Nilaza tamiko anefa izy fa raha mahomby ny fikarohana ataoko dia valisoa lehibe no omeny ahy. Tsy mahamaika ahy anefa ny valisoa fa rehefa vitako ny adidiko aminy izay efa nampanantenaiko azy hatry ny ela dia faly aho. Fa mandry am-piadanana ny rainy fa hita ny marina rehetra. Hay, fa araka ny fikarohana nataonao hatramin'izay an, efa mba nisy nangirana ihany ve sa dia mbola maizina izy ao e? Ary tena mitombina ve hoe namono tena tokoa ingahy Randria sa nisy namono? Hatramin'izao aloha dia tsy misy porofo mazava azoko ihazonan'olona mihitsy fa na ho ela na ho haingana dia tsy maintsy ho tratrako izay nahavanona ny loza. Anio dia ho fantatra ny fanafody mahery mety ho nahafaty azy. Sady isika koa anie ry se tia vao tonga e! Aleo atsofoka eto anaty kirihitra kely eto aloha ilay fiara. Eto tsy misy mahita. Vonona se a! Aa! Toa Mangovitra izany inspecteur, marina tsy mipararehetra mihitsy. Efa anio ve nareo vao niasa alina e? Aiza ary nareo izany? Miasa alina ihany inspecteur fa ny anao kosa ity zava-doza no hitondranao ahy aty amin'ny toerana be fasana be sady izay indray mbola hibata razana hivoaka ao. Inona fotsiny ry se ty no nianiananareo a! Ao! Ento ny fanala dia omeo ahy avokoa ny fitaovana rehetra. Ry Tay! Inona izany malemilemy be voahitsako izany inspecteur? Tena marina tsy. Aza mihikiaka mafy eo ry ilay adala ity a! Iny aminareo iny ny fanalako tsy tsilovina. Tsilovy inspecteur dia jereo a! Haingana ianao fa hijanona eto anie ny foko ny farany e! Malaky ianao inspecteur, tsy mahetsika anie za e! Ao e! Hum! Diky! Tena nanitsaka diky nareo rangaha ty! Ary ary mba tony amin'izay ary ry se a! Nareo koa anie tsy irery fa miaraka amiko e! Ary mangina fa efa eto anoloan'ny fasana anie tsika izao e! Tsilovy tsara na oka mipetraka eto ty fanaly ty de ao aho mba ampio. Ampio ary se ty ah! Hanainga ny rangilahy manarina ny fasana moa izany izao no hanampiako anao inspecteur? Izay ihany no nanampian'i se ahy ka! Mafy ry se a! Mafy ihany se fa kely sisa ao! Ao! Zay! Ao e! Ka hanaraka ahy se sa hijanona eto? Ny tokony ho izy anefa, ny tokony ho izy izao dia mijery ilay razana ary dia miara-mibata azy avy eo. Andao ry se miara-midina dia tsy misaraka a! Tsy ho zakako irery koa mantsy raha atao atao ny fandinihana sady efa nentiko ihany koa ny fitaovana hitondrana azy. Araka ny filazan'i Hasina dia izy no ny razana farany indrindra natsofoka tato. Ao hoe? Ao hoe dinihana tsara avokoa. Malaky anao inspecteur fa ho sempotra ato anie isika e! Sady kely dia kely ny rivotra iainana ato. Ity ry se no izy a! Avia se aty! Aiza? Ary ao ampio aho hibata azy. Aza matahotra se fa tsy misy angatra izany eo na matotoa na faty hitsangana e! Efa tsy miteny intsony ireo. Ma. Lazan'olona fotsiny izany rehetra izany fa tsy misy akory. Ta. Izay. Ary andao amin'izay isika handeha fa tsy maintsy mamerina an'ity razana ity rahampitso alohan'ny hiposahan'ny maraim-baovao. Mahatsiravina ahy ny mahita an'ireto taolam-paty miraradraraka ireto aza. Marikoditra daholo ny tenako manontolo. Mitadiava indray ianao inspecteur olona hafa ka hanaraka anao aty amin'ny manaraka fa tsy ho namanao intsony aho an! Ny aiko aza efa tena mitsy. Olona hafa iza indray ry se no tadiaviko eo fa se ihany ah! Tian'i se halaza be eraky ny birao angaha hoe inspecteur Rija sy brigadier Andry no nandeha namaky fasana? Isika se ihany no mankaty fa mivonoa ny se. Ka eto ary ny fiara fa tsy vitako intsony ny mitondra an'io ah! Mba hitan'i se ve ny zavatra hitako aloha ry brigadier? Zavatra hitako? Inona? Inona ny zavatra hitako dia inona ny zavatra hitan'ny inspecteur? Sao dia hilaza loza amiko eto indray ianao inspecteur a! Vorondolo ry se a! Iny, iny lasa nanidina iny. Nandinika tsara antsika izy teo. Mba kanosa mihitsy raha se ty ka! Marina e! Tena. Tena tairo mafy ny fiara inspecteur a! Aza mijanona eto ela koa! Herinandro izay no lasa. Tsy nilaza n'inon'inona amiko mihitsy ange i Hasina. Ho anontaniako ve sa? Fa inona foana hoa ty mahavariana anao ty ry Hery a? Fa inona ity mahalasa saina anao toy io foana e? Tsy azoko mihitsy Hery a! Ah, lasa ny saiko anie ry Hasina hoe ahoana re io raharahantsika io e? Ho lafatra ve sa. Andray, fa nahoana moa ka? Isika anie manam-bola e! Ny vola ihany anie ny herin'ny raharaha rehetra e! Vola? Izany tokoa moa izany an? Vola. Izany no antony iray manontolo namonoako an'i Randria. Vola. Vola. Izany tokoa ve? Hery! Io indray ianao fa lasa vinany. Fa misy inona mihitsy ary ny mahalasa saina anao foana e? Ny teninao no mahalasa ny saiko e. Hoy aho hoe ny fitiavana izany mbola ambany noho ny vola moa? Hery a! Fa tsy azoko mihitsy ange ny tena tianao ambara ry Hery e! Fa angaha ianao tsy tia ahy e? Aa! Aa! Tena tsy manam-pitiavana anà mihitsy angamba ianao ka! Sa mampisalasala anao ny fitiavako? Avia anie ianao eto anilako eto e! Dia itondray stylo aho. Aa! Aza mitondra stylo fa misy kay aty amiko ka! Tena tsy azoko mihitsy. Fa inona izany no idiran'ny stylo amin'ny fitiavantsika ry Hery a? Avia anie ianao e! Iza ity olona faritako boribory miaraka aminao ity ry Hasina? Dia inona no nataonareo tany amin'ny toeram-piasana tamin'io andro io? Dia inona ao io lehilahy miaraka aminao io? Nandrasako ihany anie ianao hiteny fa tsy niloaka mihitsy ny vavanao na dia indraim-bava aza e! Naleoko nanontaniana. Tsy mahateny ianao an! Milaza ve izany ianao fa tena tia ahy? Nefa ny ataonao azy ity mibaribary. Ka fa tsy ilay stylo an'i Dada ve iny amin'i Hery iny e? Ahoana koa no nahatonga an'iny ho eny an-tanany? Dada ve izany no nanome an'azy an'iny? Hum! Ahoana izao? Za aza nitsiriritra mafy an'iny stylo iny tsy nahazo. Koa nahoana mihitsy moa no eny aminy? Andeha aloha e! Velako eo anao. Omeko telo andro indray ianao eritreretanao tsara ny hanomezanao valiny mahafa-po ahy. Hoe iza io lehilahy io? Ary inona no nalehanao tany am-piasana tany? Nalehanareo mantsy e! Dia inona koa no antony nanafenanao an'izany rehetra izany tamiko? Izay? Hum! Izaho sy Rija izany, izaho sy Rija mihitsy ity sary ity. I Fiza izany no nanaraka anay ka naka an'ity sary ity. Izao dia izao ihany aho dia ho any amin'ny birao any Rija. Fa ny mahalasa ny saiko an, dia dada no nanoratra tamin'ny stylo iny farany. Dia nefa nahoana no eny am-pelatanany ry Hery ilay izy? Ha! Manenina ny aminy. Nefa anie izy mbola tsy tonga tamin'ny nahatongavan'i dada tato an-trano e. Izaho koa no nikaroka ny paozin'i Dada rehetra, ary tsy nisy an'izy ity mihitsy tao. Ahoana ary izany? Izaho no nampirina ny zavatra rehetra tany amin'i Dada tamin'io andro io. Tadidiko tsara fa mouchoir, vola maromaro, porte-feuille, Briquet, izay ihany no tao am-paosiny. Ahoana ary izany? Stylo tena tsy fon'i Dada mihitsy iny. Dia nahoana no any amin'i Hery? Manomboka mazava aloha ny raharaha hatreto. Stylo iray no nanoratana ny taratasy nanoritana ny sariko. Izany hoe ranomainty iray no nampiasaina. Raha marina avokoa ny fitadidin-dRamatoa kely Hasina dia. Any amin'ny hery ny valiny rehetra nahafaty an'ingahy Randria rainy. Manomboka eto koa dia mila miasa mafy izahay. Aleo aloha antsoina ny brigadier. Brigadier! Brigadier Andry! Manatona ao inspecteur. Zao dia zao, mitadiava ianao namana hiandry ny manodidina ny fonenan-dRamatoa kely Hasina. Misy eritreritra tsy mampandry ny saiko mantsy. Aza ataonareo ambanin-javatra izay a! Za kosa lalan-kafa no alehako. Voaray inspecteur! Hum. Tsy efa ampy ve izay fotoana nihodinkodinana izay ry Hery a? Rahoviana ihany no hofaranana e? Tapitra anio anie ilay iray volana nomeko anao e! Aa, dia omeko alalana ianao hanatanteraka izay sitraponao aminy ka. Fa ny angatahako fotsiny ry Tiana a! Ny ainy no aoka tsy esorina aminy. Fa raha izay no ataonao, tsy hahita ahy intsony koa ianao. Ha! Fa inona ity Iza no tianao e? Za sa izy? Ka samy tiako nareo roa ko! Ha! Ny zanako anie ny ao aminao ry Tiana e! Ary ny hamailomako anareo tsy iza fa eo am-pelatanan'i Hasina avokoa. Miala tsiny aminao anefa aho fa Tsy maintsy izy no hampakariko ho vadiko ko. Ha ha! Hay kosa! Izao no lazaiko anao a! Tsy i Hasana no vadinao fa izaho. Za irery! Tsy maintsy vonoina i Hasina. Ny fitantanana efa eo aminao. Ary izaho sy ny zanakao ho eo anilanao mandrakizay ihany koa e! Ka amin'ny fomba ahoana anefa no hanatanterahana an'izany ry Tiana a? Ndao tsika sy ianao hiaraka zao dia zao. Arahanao tsara avokoa izay lazaiko rehetra a! Tondray ianao stylo sy taratasy. Ka ho aiza amin'ity andro efa alina ry Tiana? Fa inona no tena tianao atao e? Aa, za aloha ry Tiana tsy te hamono olona intsony a! Leo aho! Mifona aminao aho. Aa, aoka hijanona isika. Tsy hamono olona izany isika e! Fa ahoana e? Ataontsika amin'ny fomba ankolaka ny famonoana azy. Toy ny natao tamin-drainy ihany e! Andao! Anaovy ity akanjo mafana. Iza koa ary izany mandondona aty amiko amin'izao alina mangina izao? Ha! Mba mandrebireby torimaso koa izany an! Iza kay ianao azafady e? Ary iza no tadiavinao? Tiana no anarako e! Ary ianao mihitsy ramatoa kely Hasina no tadiaviko. Moa ve afaka mampandroso ahy ianao e? Fa angaha tena maika be mihitsy no tadiavanao ahy e? Amin'ity andro alina ity mihitsy ianao mandondona aty amiko. Ianao anefa tsy fantatro akory. Ah, tsy mba afaka miandry rahampitso ve azafady? Aa, tena maika dia maika tokoa, koa miangavy re, aoka mba handroso fa tsy vita eto am-baravarana ny resaka e. Ah, mandrosoa re ianao e. Dia mipetrapetraha. Eny ary e, ento ny resakao fa mihaino anao aho. Ary hanampy anao aho raha ohatra ka misy zavatra azoko atao ihany. Hilaza an'izany ve ianao andrebirebenao ahy amin'ity andro misasak'alina ity e? Ha! Tiana moa ity anaranao teo? Mhm. Ianao izany ilay nanadala an'i Hery fofombadiko hatramin'izay ireny an? Hum! Za dia za tokoa ramatoa kely Hasina ô! Ary lazaiko anao an, fa efa indray telo volana izao ny kiboko. Hum! Hum! Ka, ka inona izany ny angatahanao amiko? Izany ve dia tsy hainao e? Hum! Hoe hisaraka aminy Hery ve? Hum! Ah, omeko anao izy raha izay no fanirianao e! Ary aza manelingelina ahy intsony. Omeko azy koa ny mari-karamany nandritry ny telo volana. Dia teneno izy an! Teneno izy tsy ho any am-piasako intsony manomboka rahampitso fa tsy afaka ny hahita azy intsony aho. Ary ianao koa no ilaiko haka ny karamany rahampitso amin'ny voalo ora maraina ny fidiranay. Tsy ampy izany ramatoa kely a! Fa inona koa no mbola tadiavinao mihoatra an'izany e? Ny olon-tiako a, efa voky tanteraka omena anao. Ny karamany a, omeko fa tsy fihiniko. Dia mbola inona koa no tadiavinao? Hum! Enao mihitsy no ilaiko. Ilaiko miala amin'ity tany ity. Angaha tsy tsaroanao fa nasain-drainao miara-mitantana aminao anie izy e? Dia, dia maninona? Ka nahoana no karama kely toy izany fotsiny no omenao azy? Sa efa nahitana ny soa dia akipaka? Ah! Hum! Nenao ny adala ry Madame Tiana moa? Hum! Tsy mahay manararaotra ny vintana efa eo an-tanana. Tsarovy Ramatoa Tiana fa izao izao no eto fa tsy dada intsony a. Ary tsy misy taratasim-panjakana koa milaza an'izany fa miara-mitantana amiko ny herinao. Ary izao dia izaho irery ihany no mandidy sy manapaka ny fananana rehetra navelan'i dada. Tsy te hanao ratsy anao aho ramatoa kely Hasina a! Fa aoka isika hifampiraharaha tsara. Raha toa ianao ka manaiky fa ny andro tokoam-pananan'ny rainao ho an'i Hery dia miala tsy misy maratra isika. Ah! Mety? Izany e! Inona tsara hoe ty ambaranao ahy ty ramatoa kely tiana ty e? Sao dia lazaiko adala ianao ka ho tezitra a! Fa nahoana mihitsy moa no omeko azy fotsiny izao ny fananako rehetra? Fa inona ny ratsy nataoko no izany no angatahanao amiko? Izao e! Dieny mbola tsy mampiasa hery aminao aho ramatoa kely Hasina dia miangavy anao farany aho. Afaka mifanaraka amiko ve ianao sa tsia? Hum! Ataovy izay ataonao e! Tsy afaka hifanaraka aminao velively aho raha ny tenako an! Eny ary, satria efa tsy azo ifampirarana ianao an, dia mandidy anao aho hanaraka izao lazaiko izao. Tsarovy anefa ry Madame Tiana fa ato an-tranoko ianao amin'izao ora sy fotoana izao an! Koa ataovy ambany ny feonao. Ary tsy hery aho akory ka azonao atao amin'izay tianao hanaovana azy. Fa io, malalaka ny varavarana, mandeha ihany ianao mandeha mivoaka izao dieny izao. Fa inona ny dikan'izao rehetra rehetra izao e? Sao dia. Ein! Raha toa ianao manaiky izay asainay atao eto an, dia tsy misy olona maty eto. Mifona aminao re aho ry Hasina. Ataovy izay asainy ataonao. Tsy te hahita ny vatanao mitolefika eto anatrehako aho. I Hasina, miangavy anao aho ataovy izay ampanaoviny anao. Hum! Renao ve izany ramatoa kely a! Tsy te hamono anao izahay a! Fa tsotra fotsiny ny asainay ataonao. Mandraisa ianao taratasy dia manoratra izay rehetra tononiko. Dia vitaina ara-dalàna sy ara-panjakana ny rehetra dia misaraka isika. Andray! Hum! Nahoana mihitsy no terenareo hanao an'izany? Ataovy re ry Hasina. Hum! Ko raha tsy tany tsy misy lalàna izy tiako. Tch! Tsy hanaiky ho rahonanareo fotsiny eto aho. Tsy hanaiky an'izany aho e! Hum! Aza mihetsika mahery ianao ramatoa kely Hasina a! Basy tsara fahana anie ity an-tanako ity e! Tiana! Araho izay rehetra asaiko ataonao. Tsy misy hare akory eto na hiantso vonjy toy inona aza ianao. Tsy vanona ianao ry Tiana! Ahoana e? Fa inona no nanosika anao hanao an'izao e? Fitiavan-karena sa fitiavam-bola? Hay! Tsy afaka hamaly anao intsony izy e! Za zao no miresaka aminao. Ary ahy ny fahefana manomboka eto fa tsy azy intsony. Ento aty re ry le taratasy stylo nasaiko nentinao hanoratana. Haingana ianao. Tiana. Ahoana e? Mangina ianao fa izay angatahako omena. Hery a! Nahoana no dia tsy maintsy ho toy izao e? Nahoana no dia tsy maintsy hiafara amin'ny toy izao ny fitokisan'i dadanao hatramin'izay? Tsia! Aza mifendrofendro eo ry kala fa soraty izay tononiko a! Ity indray ilay stylo an'i dada. Ity mihitsy. Ny tanako mihitsy izao no mandray azy. Mazava tsara amiko izao fa toy izao koa no nanaovany an'i dada. Notereny hanoratra ho ahy. Dia avy eo notereny hisotro ilay ranom-panafody tsy fantatra anarana. Marina tsy fantatro Hasina avokoa ny nafenina rehetra. Dinihany tsara ilay stylo. Tsy inona fa ny stylo an-drainy izay adinoko ny nanafina azy. Eh! Tsy tao an-tsaiko foana fa adino. Aleo izany ny farany ko. Fa ino ity mampihanahana an'i kala e? Soraty ny daty anio dia ny soratra hoe fanolorana fananana. Sa miandry an'izany tehamaina izany? Tiana! Ahoana e? Tsy izany mihitsy no nifanarahako taminao a! Fa ahoana? Inona no ho voasorany eo izany no tediavinao asiana tehamaina izy? Mangina hoa! Tsy mila anao miteny aho. Efa ela izao no tokony ho vita raha natao fa ianao mihitsy no ela vokenina. Shh. Aza mifamaly nareo fa ho tolorako anareo ny harena raha ireo no ilainareo. Nefa aoka aloha aho mba hiteny kely. Iza henoy io izy e? Inona indray e? Fa hono hoa Hery? Hein? Inona ny ratsy nataon'i Dada taminao no sainao ny namono azy? Aza mandà intsony ianao Hery a! Ka za. Toy izao no nanaovanareo azy e! Toy izao no nanerenareo an'i Dada hanoratra taratasy ho ahy. Dia avy eo izy noterenareo hisotro ilay ranom-panafody mahery e! Fanafody izay tsy fantatra anarana akory. Tena porofo manamarina izao a! Porofo manamarina izay tsy izay tena tsy azonao lavina intsony. Ary ity stylo an'i Dada ity a! Naninona tany aminao ity ry Hery? An? Penina ny fiantson'i Dada azy isaky mitady azy izy. Tsaroanao? Dia tena vitanao ve ry Hery? Tena vitanao ve ny namadika an'i Dada? Mandidy anao ary tovovavy tsara tarehy, alatsaho moramora iny basy eny an-tananao iny raha tsy te hivoraka eo amin'io rindrina io ny atidohanao rehetra a! Ary aza mihevitra ny hananao foana fa vao mainka mampitombo ny sazinao izany. Ah! Rija? Hum. Inspecteur Rija no manoloana anao ramatoa kely Hasina ary aza manahy ianao fa efa eto izahay hanampy anao. Ary marina avokoa izay voalazanao rehetra teo dia ny momba ny nahafaty an-drainao izany. Ah! Misaotra an'Andriamanitra. Soa fa tonga nareo. Fa raha tsy izany an, asa angamba izay nahazo ahy teto. Ny fananana ho lasan'ny Eny e, tsy mampaninona ahy izany. Fa ny aiko, matimaty foana ny tsy tohako. Raha ianao tsy avelako ho faty izany e! Efa hatramin'ny aninkeo no nanarahanay maso azy roa ireto. Ary izao tratra eto an-tranonao izao. Brigadier! Indreo ny olonao! Ny mpindrainao no porofo tsy azo nialana intsony amin'izao raharaha izao. Soa fa ianao ihany koa no nitondra azy taty aminay ka nahafahanay nanara-maso akaikikaiky azy kokoa. Hery. Hery fofombadiko no namono an'i Dada. Fa inona loatra ny antony Hery a? Izay tokoa. Noho izy akaiky an-drainao dia mahita ny mivoaka sy miditra ao amin'ny orinasa dia te hanan-karena tampoka ary i Tiana sakaizany no anisan'ny namatsy ilay ranom-panafody mahery dia mahery satria vao tafiditra roa minitra monja fotsiny tao anatin'ny tenany dia miasa ary roa minitra aorian'izay ihany dia maty ny olona izay misotro azy ary tsy avotra intsony ny ainy. Rijo fa ahoana no namantaranao an'izany rehetra izany e? Ary hay ve ianao inspecteur e? Ao anatin'ny asanay avokoa izany ary tsiambalatelon'ny asanay. Fa misy fanontaniana tiako apetraka aminao aloha e. Apetrao fa hovaliako e. Nahoana no nafeninao tamiko fa inspecteur ianao hatramin'izay? Izay ve no tianao ho fantatra? Tiako hisongadina eo amin'ny fiainanao ny fisiako satria raha fantatrao fa izany aho dia natoky tena fatratra ianao ka ho narianao avy hatrany ilay fofombadinao na dia tsy nahitanao porofo aza fa izy no namono ny rainao. Hitako sy tsapako mantsy fa isaky ny miaraka amiko ianao dia tsy te hiala eo anilako mihitsy. Tsy midika ve izany fa. Fa, fa, ianao nanara-maso lava anay sy Dada. Tsy efa porofo ve izany fa. Tia anao aho ry Hasina ary ianao. Ah! Rija. Ity ny penin'i Dada atolotro anao fa. Ianao no solon'i Dada ary koa ho vadiko. I Hasina, etsy horohako amin'izay ianao rahavako. Ilay penin'i Dada. Tantara nosoratan'i Ony Lanto Arimamy Ravorombato.